Finanțează tump clasi tump fa, mulam tit că ni tu căci noi înjai am titula candidati, atom nicul TV și nicul FM, ma nasa non ară că fam paralam bavoa ce am faren, am pat utenen ce că fa, misi va in ni fam pana fam paralam bavoa titula candidati, te ți iza fa i anjema tu, Ramarson Laurent, il a zam ti că mumba mumba ni resaca politic izi an refa veu. Fa ni an buati că ni fa vom ti anjuaniti, fa vom va ni nu spel fil. Nu durana androan maraina ni vazaru, izay nambaran'izy ireo fa namony ny ankizy iray sy nangalatra ny taona tao anatin'ny teraka ny korotana omaly. Ao amin'ny anjo tarbion ray mpianakaviana iray izay mipetraka manakaiky ny trano ny toeran'ireo vazaha ireo any nosy Belleville, miarabanao tompoko, azonao fitinina ve tompoko hoe inona avy marina no zavatra mitranga any tanin'ny androan maraina? Sumarum lam dam nafa anem lita nana we ma dirkin na dare salam ma yen na kilometer kami alani elvin tenis fasarun duran ni fukunul la muzan def tenias fa duran desa na kavin le entar ken likuta na umat marai na zanya den fir na tanem le ma dirkin ni fir na tanem ma dirkin le ray maleni pe avioa, nanturu anle fasalewe, ni aia in zareu na galata anle saf, sa in fandien. Am tike am tel zewa, si azwa le ni lala ne omle kan jandarmeri zan, lam la le fukunul la fa, ni sara sara ya anku sa tia ni misana ka vin le, misana ka vin le fer saza, afani a tsinu anle fan Madagascar. Ei zan te na mana ira na te lafa misi mandrang sa yang ko ombat ke li nyafari si nyafari sen te na fabian nyata ura na lu zan zo van nsaatan de teja dang fur zen era kata mi chef distrik ya zan sin te deswe lam na lu zan de tari ta ni impor bola manden sambo ni aeropor e fa nyatuan ira maso bola si shata ura na fa nsandar masin polisi nyara nyata zan sini miaramilery amin'ny porny nosy be mba hoe andamina amin'le tanàna zay ny zava-misy aloha teto. Tsisy fiatraikany any amin'ny zahatany any an-toerana ve izany ary manao hoana ny fiainan'ireo vazahany izany tompo? Zao zany tena fandehany aty nosy be mizara roa ny vazaha, italianina sy ny frantsay. Frantsay zany a no anisany ho nanao an'le zavatra tsy mety io. Mampinoa nefa ny italianina misy italianina kotrany hoe vororoy a fa tsy voatenteny. Zay zany ny zava-misy. Ny vazaha ty a ny consule ny teto nosy be nefa nandefa message tany Antananarivo hoe mikorotany nosy be fa ny vahoaka zany sy le fokon'olona sy le fianakaviana miandry any hoe tokony andeha andraikitra le gendarme andeha hisambotra an'le vazaha dia tsy nataony zareo zay dia zay no nahatonga anzareo le fokon'olona nandoro an'le le vazaha tamin'ny maraina teo. Dia laha efa eo amin'ny dimapolo taona teo zany ny anankiray a, dia eo amin'ny efapolo taona eo ny anankiray. Zay ny zava-misy ireo vazaha reo a miaraky ny vaovao ianao avy amin'ny manodidina zany a, dia anisan'le vazaha le rehefa le tanao moa any Ambatolaoka rehefa mivoakalina dia maresaka. Ireo zany anisan'le vazaha mpivoakalina mpirendra moa ny fiteninay aty e. Mirendrarendra amin'ny alina. Zay zany aloha ny zava-misy. Tao anatin'ny amiana ihany no nandrenesanay an'ilay tranga omaly. Azonao fitinina ve hoe inona avy ny zavatra ny tranga? Ianao rahateo mipetraka manakaiky ny nisehon'ny korotana. Ny tena fandehany moa zany zava-misy omaly a dia efa nanomboka tamin'ny volana desambra tamin'ny heritaona no misy hoe zaza very teto nosy be. Dia avy eo a noho ny taty oariana zany tsisy tsita ny toy any dia nitaraina ny ray aman-dreny. Dia natonga an'le ady mipoaka omaly a misy ray aman-drenina zaza very anankiray a no nandeha nitaraina tany amin'ny gendarme teto Elville. Niaraka tamin'ny fokon'olona avy any Dare Salam. Le Dare Salam io zany tanàna anakaikiny Ambatolaoka. Dare Salam sy Ambatolaoka zany a enina kilometatra miaran'ny Elville.
Nisy taona efa nandefa fitaraina ny iray aman-dreny io tany amin'ny poste avancé any gendarmerie any Ambatolaoka fa tsy nisy tohiny. Dia tamin'ny omaly maraina tamin'ny sivy no nisy mpiasa izany ny mpiasa trano no niteny tamin'ny le raha rangahy io hoe mizanaka anao any tsy very fa maty. Dia hoe maty izy, dia hoe efa mivonoany ny vazaha. Dia ny vonoany vazaha hoana dia farany a le sendra tsy tao zany le vazaha dia nivain'le mpiasa trano ny trano tao amin'le vazaha dia nahitana tao anatina congélateur reny nahitana fatina zaza zany a fa tsy aotsony ny taova na hoe organe moa zany amin'ny teny baiko. Dia hoe zany natonga an'le ray aman-dreny io nitarika an'le olona tao Dar es Salaam hoe hiakatra ty Elville dia tonga teo amin'ny brigade ny gendarmerie a dia nitomany teo le rangah hoe nisy nitantara ny zavatra nahazo azy dia nanomboka nitangorona ny olona nahitany iny ny gendarma dia tsy nanady azy fa tonga dia nanapoaka basy aloha fa tsy nirarahan'le fitarainan'le ramose dia tezitra tamin'iny amin'izay zany le vahoaka dia nanomboka nandoro pneu amintsika maly a may zany ny cité an'ny gendarme eo akaiky n'le camp dia mai ny fivarotany zay fananana gendarme zany nidoran'ny olona dia mazava ho azy no mai ny filina telefônika sy ny rehetrarehetra tamin'izao zany loha tsy mandeha ny internet sy ny telefona ty anosy be. Mbola ho arahintsika eto amin'ny fampalalam-baovao hatrany ny toyan'izay mety hivaovao izay. Nitondra fanazavana omaly ny teo anivon'ny gendarmerie-pirenena mahakasika ity zava-mitranga teo anosy be ity. Olona telo avy amin'ny fokon'olona no naratra. Tsy mbola voafaritra mazava ny anton'ny ratra hatreto. Maro ihany koa ireo naratra avy any amin'ny mpitandro filaminana fa tsy nisy ny ahiana mikasika azy ireo. Izay no tatitra ofisialy avy amin'ny gendarmerie-pirenena taorian'ny hetsika nataon'ny mponina teo amin'ny tompon'ny zandary tao anosy be. Arahintsika ny fanazavana ny tompona andraikitra teny amin'ny tompo Ratsimandrava. Raha vao misy occasion ahafahana mamboly korotana dia misy foana mpandrangotra. Indrindra moa amin'izao toedrara ara-politika zay ianantsika zao a dia nisy mpandrangotra dia nandeha ny torabato a ny olona mihamaromaro ihany satria tsy maintsy manatevin-darana ihany koa ny ina moa ty izy ity ny bado dia nandeha ny torabato voatery ny aro a ny kazerina sy ny miaramila sy ny fianakaviana tao a ny gendarme teo antoerana. Nisy ny fanotorana grenade lacrymogène dia nisy ihany koa ny fampiasana basy ina ty izy ty bala blanc mba hoentina anaovana intimidation dia nisy naratra moa zany satria amina savorovoro salamo reny a mandeha ny torabato a maratra ny ny mpitandro filamina ny tsyan-daniny a maromaro ihany voalaza hoe naratra fahatramin'izao aloha raha nitaritra azo dia ratra maivana ihany na ataontsika hoe blessure légère ihany zany niatra tamin'ny le gendarme côtén'ny mponina koa raha nitaritra vetiny côtén'ny olona nanao an'izay fitsiketsena zay koa raha nitaritra tonga tia aminay any koa zany dia totelo ny naratra. Manambahiny isika amin'nyity tolakandro ity momba ny tontolo politika eto amin'ny firenena ankehitriny. Andriamatoa Laurent Ramarson avy ao amin'ny antoko avy ao anatin'ny vovonan'ny malagasy miara-miainga ihany koa miarabanao tompoko. Maro ny vaovao azonay mpanao gazety amin'ny faritra amin'izao fotoana izao momba ny hoe kandida mivoy ny resaka fiaviana ankehitriny hoentina mandresy lahatra ny mpifidy. Efa fanaon'ny mpanao politika amin'izao ve izy io ankehitriny ary mbola mitaky an'izay zavatra izay ihany amin'izao? Voalohany aloha na dia mamy aza ny fitiavan-tseza sy ny fitiavana fahefana na dia azo lazaina hoe mamy aza ny teo lany. Misy zavatra sasany a zay tsy tokony kitikitihina na sanatriny zany sangisangina anisan'izany ny fahasamihafana ao anatin'ny firenena anankiray fahasamihafana ara-piaviana fahasamihafana ara-pinoana fahasamihafana ara-poko fahasamihafana ara-pirazanana voarara ny lalam-panorena ianareo zay zany hoe ireo kandida zany zay ny voy an'izay tamin'ny herinandro lasa teo na amin'izao fotoana izao ary mbola mikasika voiny zay a dia avy atrany ianareo dia azo ampiarina aminy a ny lalàna fototra de ny lalam-panorenana zany azo enjehina izy zany manomboko izao satria voarary zay ao anatin'ny andininy aloha zaina hoe voalohandohany mihitsy ao anatin'ny lalàna fanorenana ny firenena malagasy
nu mandar am zis avut zi. Faru, ala zi na wei, dita proof san zoi. Dita proof a deti na wei, ato e tambar trafku, e tambar trapolitic. Aja una ni funiul zimetuaz nu zane. Nadia în zavata ala zi na wei, sarpat, sarbidinina, anse zane, vreze pirinen. Ca ramze lafnă zi, min marmarna fa ți de ajul la țuni și am joft un joc. Rezei nu tuni. Fatilu. Mă mi-a gavit în rău acolo. Ți reu în ele urla mandidina, le urla în tine, ți reu urla mandidina. Ja min marmarna. Fa mi-aș fucsa mi-a fau. Le candidat gama uut în mețiu vetă tannă riu. Fa eu că-i chiniu. De mișul la vetă tannă riu. Mă n-ar caracșani. Reu candidat în tine în zei. Ar murăvata nu vrei, zami în mare mare, v-am pietă că tot anul riv, mană n-a ta, nu e tu. Ți de ani mi-i fată, zi în tine ne ne reiz, nu e, îmi pietă că smun, va mi le rafna atât, are pa, pi va in zarmun de tan riv, ca să mă rog să îngras o trane. Tine am zis un zone, manera zane, manera zane, pit chiar fiel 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 Eu fumba netina na umbi angamba, netina te deava na seja to nata ni titeteja, ni titiste olu. Ue, a, nene mnei ce misi anjoga nu zani, a, umeu anjo, umeu anjo, nene mnei sa lam joga, zei li nene mnei zei. Zei netina fitire sa ca fiftean la flupirenien. Zani ue flua n malagas riet. Zava mi se luar, zava ta joan tuka de zo. Lefana vaka vana rapuk sa joga, zei fuku na vani, ci fideaz mi ce lu. Rante tan nariv nu na vani. Ca la nienți chiar utru, trebuie să fie companiantul și ne-am mernă. De ce și fi de azi ne-am banianul, ne-am mernă lui. Randu în tine în zi. Zanea șur, da? Șură, bă, ce șură, da? La ce în gară, urla, ce? Urla, mi-a tot șurile la camion. Am zi? Păi eu l-am bortie lua, vita te-o ne-am ne. Vita te-o am, zanea, mici milioane, fi de zanea, vreau tot și am fi de ce fi de azi. Nu se ve, ai vei zanea, rai, nu zanea, ta facă din ea nici că n-ai nimeni bani arunat tot nu, am nici că merne, am nici zile fani. Ti de a talan leul la rău, dacă zile tot, v-am tine am apalel, le-am nici de zot, eu că știu, mi-a rămas o propagandă, te ul la să mi-a făcut vina ne, să zem proof, fa niet n-a fost nia, a canan fun sunt vat niul la zei marif salusan, la ereșe calewe, e fa pe din arapuc, de a nu a solidarite, a cine solidarite era. Ți au țin lei. Ți rău țara împrunde ta în rămâne. Mă ne e nouă în mine țin în rămâne. Te ne va ulla via nea în farcă dole. A ti e ta în rămâne, făceam n-a farcă gazet. E va te napi, va e zarbun, n-are fa nicien na ta în rămâne, zic utut. Fa nicien e nezane. Iar a ta în rămâne, mai mă dai va e, mai mi-a rămân. Rau, te nu că ți-mi e tăchetă, că ți-mi se tăchetă. Ar mi-a nouă neca pe ajunea, ți-te mi-e tăchetă, că ți-mi se tăchetă, apă că mi-a rabel la țara, apă că mi-a rămân. Fa ne cotrei zani de a alba zi nawe a tsfa pin fsainan ari ai tana tarara sady ary tsarana ary tsarana sady le toetsain'ny le olona zany hoe feverana ny vahoaka malagasy ho adala zany na ohatra fivoizana an'izay hoe fotom-pisainana izay zay ny indiany zany hoe amin'ny teny frantsay azy resy ny obscurantisme zany hoe vovozakevitra eo amin'ny fanarotana ny tsy fahatakaran'ny olona dia ipasohana azy andrendrehana fisainany ao anatin'izay kolokolony zay efa tsy naomby zany teto any e naomby angamba izy tamin'ny fitediavana seza hoe cet cst fa raha resaka hoe filoham-pirenena tsy amopisona zany eto tsisy voatariny am'izany tsy mihitsy zany izy fa dia mifototra amin'io ary efa nanomboka nyfototra taminy. Misaotra anao tompoko nainaiky ny vahiny teto amin'ny fampahalalam-baovao tamin'ity tolakandro ity. Mangasitraka tompoko. Eo amin'ny pejy politika hatrany, iverenantsika indray ny akon'ny fampielezan-kevitry ny kandida ado tany amin'ny faritra Ambositra sy Mandihala. Miavaka nandraisan'ny vahoaka an'Ambositra ny kandida ado Andrianarivelo Omaly. Noraisina toy ny olo-manan-kajy ambony rehetra namelarana karipenitra mena. Ny zava-bitan'ity kandida ity
tama tupina ndraiky mpanjakana azy teo anivon'ny primatiora misahana ny fampatrona sy ny fanajariana ny tany dia ampilazana fa olona mahavita azy azo. Kandidaray any ary ministera ray any ka mpiteteza mitaty nomba na vita zavatra na de tsy ampy azany vola. Kandidaray any na vita nanangana ekolina marobe io izy io kandidata andena anarvelo nanangana ekolina marobe teto moromani. Ny fandarana asa mifantoka amin'ny fampianarana sy ny fampandrosoana ifotiny no mbola navery ny azo andrena anarvelo teto. Mazava ny azy ny tanjony irotsaka mba andresy anasoany vahoaka fa tsy irotsaka ho resy. Fanapaha-kevitra mieritreretina tsara fa tsy sanatria akory a fanapaha-kevitra noraisina moramora amin'izao nasiana fiomanana nasiana fampidiriana ary indrindraindrindra nangatahatsodrano tamintsika menakazy rotsaka andresy amin'ity fividianany ity a fa tsy rotsaky ny horesy akory ka ho anao zare vonona rehetra vonona. Nandalo tao imadiala ihany koa ny kandida azo andriana anarivelo. Maro toy ny any amin'ny faritra hafa rehetra ihany koa ny etaetan'ny vahoakany imadiala. Ny lafiny sosialy, fampianarana sy ny famoronana asa no vesatra ho an'ny mponina any an-toerana. Matokiny safidin'ny vahoakany imadiala ity kandida ny MMM ity. Betsaka ny fangatahana nataonareo teo. Distrika ny madiala izany efa vita. Satria fitiny famaliny atsika rehefa mba mangataka ianareo a dia niezaka izay a satria da ty aminay fahefana amin'ny fadimy amby roapolo ny volana oktobra any aminareo indray ny fahefana ka dia mba mangataka aminareo izahay a ary tsai ny vato ny atso a larana fahaenina fa zay mba hoe fitia amin'ny valy fitika vonona ianareo sa tsy vonona. Ny tovin'ny malagasy rehetra no nanganana ny vondrona politika mitambatra malagasy miara-miainga ivondronandreo mitovy firehana. Ireo antoko politika samihafa mitovy tanjona hofaranana ny tetezamitaka hifidy ny fadimy amby roapolo oktobra izao ary rehefa hifidy dia handrotsaka ny vatolarana fahaenina azo andriana anarivelo izy ireo. Eo amin'ny pejy ny fampianarana kosa indray, ny lamina ny teny Akatso ny androany maraina tsy nisy intsony ny korotana eny an-toerana ny namana na rindra randrianomanana na rindra azonao lazalazaina ve ny nikasika ny androany maraina teny Akatso teny? Falina avy anao mirela efa ty Akatso amin'izao fotoana izao a tamin'ny filotrazany izay mitonga teto toerana dia mbola tsy nisy ny korotana fa ny mpianatra ihany no mijanona alohan'ny miary eto Akatso teto. Ny mpitandro filaminana moa zany mbola mijanona ambany arivo tsy miakatra etsy amin'ny are amin'ny bus izay ahitana anareo ankizy manao nyfesiketehana. Akoatran'izay moa zany a dia nanao ny fitakiny atrany ireo mpianatra momba ny équipement zao maraina zao moa zany dia ny basy na koa ireo fitafitra dia mizotra mpilaminana ny asan'zareo fa tsy misy fikotanana manokana manoloanany ka vovoriny mpianatra eto Akatso eto. Izay ny vavavaka kapitaina ho anao Muriel na rindrandrianomanana ho an'ny kolasama sikolo TV. Eo amin'ny pejy hafa kosa indray, efapolo ora isan-kerinandro no fotoana tokony hiasan'ny olona iray ary tokony tsy hoatra ny roapolo ora isan-kerinandro ny ora ambony ampanga na ny heure supplémentaire. Tokony azahoana na tatao na majoration telopolo isan-jato amin'ny vola tokony ho raisina isam-bolana izany raha toa ka mihoatra ny adiny valo isan-kerinandro ny ora ambony ampanga ataon'ilay mpiasa. Raha mihoatra ny adiny valo tokony azahoana dimapolo isan-jato kosa ambonin'ny karama raisina isam-bolana. Matetika dia tsy mianoka loatra ao anatin'ny heure supplémentaire io ny mpiasa tokony ahazo izany eto amintsika. Fanadihadiana. Valory isan'andro ny tokony hiasan'ny mpiasa rehetra. Tsy maintsy azahoana alalana fa amin'ny inspection du travail ny ora ambony ampanga ataon'ny orinasa ary misy ny sazy mifandray amin'ny tsy fanaovana izany. Asa maika ampanaovin'ny mpampiasa tampoka, tsy maintsy enjehina. Misy izy ireny andraisaka raha mara-dalàna. Misy ihany koa ny mpampiasa ao aorian'ny famitana ny hiraka mora manadino ny asana mpanaoviny. Raha ohatra izany hoe mitenina sefinay hoe misy asa maika dia tsy maintsy janona izay a, tsy maintsy fitana ilay asan'olona na sana mandrapara ny andro ary za tsy loha dia tsy maintsy pourcentage azonao manokana raha hoe nanao heure supplémentaire izay ianao za tsy mbola nisy zay.
Ce tan mi se lezi la? Ce tan nati carama lezi la? Nu pe numar. Ara gara că le anfiet cine cine ana e sana zane. Mi se 55%, mi se 50%, mi se 100%. Raha hoe ao anatin'ny herinandro izy zany eo amin'ny adiny valo amin'ny fitambarany ao anatin'ny herinandro hoe amihoatra adiny ray sasany zany par jour zany de indray raisiko isaky ny mandeha hoe 10 000 15 000 zany. Misy ny manaja fa maro kosa ny tsy manaja ny heure supplémentaire izay tokony azahoana vola ambony apanga hatramin'ny 50 na 50% amin'ny karama isam-bolana. Voasazin'ny lalàna ny tsy fanomezan'ny mpampiasa ny vola tokony ho raisin'ny mpiasa ao aminy. Azo toriana mialohan'ny 20 volana ny mpampiasa tsy manatanteraka izany. Amin'ny ankapobeny zany ny ora iasana dia noferana 40 ora isan-kerinandro na 40 heures isan-kerinandro, 40 heures par semaine. Zany hoe nivelan'izay 40 ora zay zany dia lasa ora ambony apanga izay antsointsika mahazatra hoe heure supplémentaire. Mazava ho azy zany rehefa misy mpiasa iray manao heure supplémentaire dia tokony ahazo majoration izy natatao. Dia ny fikajiana tatao io dia mizara roa. Io zany hoe misy ny huit premières heures zany a ivelan'le 40 heures par semaine mahazorena 30% na hoe 30% ny karaman'le mpiasa amin'ny fotoana iny. Dia ny ivelan'izay zany raha ohatra izy mihatra amin'ny adiny valo ny heure supplémentaire ataon'le mpiasa dia mahazorena 50% na zany hoe 50%. Ary ny ferany nefa ny fanaovana heure supplémentaire anatin'ny herinandro dia tsy tokony mihoatra ny 20 ora na 20 heures par semaine. 8.5 ariary io ny karama farany kely indrindra azo raisin'ny mpiasa iray eto Madagasikara. Azo toriana any amin'ny inspection du travail ihany koa raha toa ka latsaka izay ny vola raisina. Mila ampahafantarina mialohan'ny herintaona azy ireo ny tsy fanarahan'ny mpampiasa izany. Fanitsika ny karama farany ambany dia antsoina hoe salaire minimum d'embauche izay miferan'ny lalàna ho 108 000 ariary amin'izao fotoana izao ho an'ny mpiasa izay napetraka hoe ry amin'ny farany ambany ary zany ny selon zany MNA raha tsika sarasara dia hoe reny olona manao asana mpiambitanàna na reny hoe irakiraka madinika rehetra zany hoe asa maivana zany a 108 019 ariary zany hoe eo amin'ny 500 000 amin'ny frantsika teo aloha. De raha misy indray zany hoe tsy fanarahana an'izay hoe salaire minimum zay raha ohatra misy mpampiasa ohatra mampiasa olona latsak'izay ohatra mety hoe 300 000 francs na ohatra zany ohatra natao ny karamana reny mpiambi indrany dia ahoana reny. De amin'izay fotoan'izay koa ny azonay mitratretra any zay a manarina izay zavatra izay dia ampanatsoana koa ny tota na mety nisy mihitsy ny fitsirenan'ilay orinasa dia so de mpiasa ray manontolo mihitsy voakasika izay dia ezana zany manisy lahatra an'ilay mpampiasa hoe aitsiro ilay karama fa rehefa tsy ahitsina iny a dia tsy maintsy mamoaka zany izay didy hoe tia mifanaraka amin'iny a dia tsy maintsy aloha vao ilay elanelana. Araka ny teninao raha ohatra zany ilay olona karamaina 9 000 ariary fa tsy tratra ilay raha etsiny a nefa zavatra ireo tokony rahantsika hoe nandritry ny embolana dia tsy maintsy mpeona tsy maintsy aloha amin'ilay mpiasa ilay karama ny embolana mpangahiny dia ampitombona ny enina raha nandritry ny 8 volana izy zany nandraisa karama tsy amin'izay a dia finoana aminazy ilay elalela karama nandritry ny 8 volana. Fa ny tsara marihana zany a indrindra ho amin'ny mpiasa tsy tokony tara ny 20 volana izy ihany no manao fitaraina satria lasa maty paikandro na hoe frappé de prescription zany le fitakinan'le zony na le fitakinan'le droit. Ho an'ny eto andrenivohitra manokana tsy mahafantatra ny lalàna mifehy ny asa sy ny manodidina ny ora ambony apanga ny ankamaroan'ny mponina eto rehefa tsy zaka ny ora fiasana. Ny miala amin'ny asa avy hatrany no ao an-doha fa tsy misy manana eritreritra ny hitory eny anivon'ny mpanaramaso. Ilaina ny fampidiniana eo amin'ny mpiasa sy ny mpampiasa mialohan'ny asana. Nisy ny teny midina navoaka ny talet jeneraly teo amin'ny sahana ny asa tamin'ny 30 septambra lasa teo fa ho ahantona vonjimaika ny fifidianana ny solotenan'ny mpiasa na ny délégué du personnel amin'ny orinasa rehetra eto Madagasikara. Eo amin'ny pejin'ny kolontsaina kosa indray ny groupe indonésianina Krakatoa no nanokatra ny podium jazz ao anatin'ny festival Madagasikara omaly folakandro tetsy Antaninarenina nampitola gagany maro ny mozika sy ny kanto nentin'ireo indonésianina ireo fanadihadiana. Miaina manerana ny tanàna an'Antananarivo ny mozika jazz ao anatin'ny hetsika natokana ho an'izany ao anatin'ny 20 andro. Fionan'ny kolontsaina vahiny sy malagasy hatrany mandritra ny hetsika internasional Madagasikara feno ny fandaharam-potoana raha ny omaly ary namaly ny antso hatrany ny mpankafy mozika jazz na dia nisy aza ny fahatarany ireo indonésianina tamin'ny fahatongavana tao an-tsehatra vitan'izy ireo ny nampanadino izany ho an'ireo mpijery marobe tonga teny.
taona fanesesy izay no nandraisany teto tanina renina hetsikaraka kotsaina tahaka izao ary nahitana fahombiazana izany hetsika rehetra izany fidirana an'izay festival zay a ao anatin'ny événement culturel manamanga mandritra ny antitaonyity zany ny faniriana moa zany a dia fahaporoporoboana ny resaka kolontsaina koa satria tianay ato amin'ny ofisin'ny parti mizanatany a ny ampahafantatra ny malagasy a sy ny vahiny hoe manan-karena koa tsika amin'ny resaka kolontsaina hitantsika to moa zany fafa nisy exposition teto amin'ny zaridaina antaninarenina tsikaritra ireo mpitendry zava-maneno maro samihafa teny an-toerana mpihira tao anatiny ireo mpijery izay nandinika sy nankafy ny fahaizan'ireo vahiny ny akatsehitra o kaka tao ro zany a tena navita zavatra tsara tary amin'ny palais de sport omaly alina ary tena mbola inona fa mbola merina ny zavatra nataony tsara omaly any na tsara ny zavatra ataony androany ary afinahitra foana ny madagasikara na oviana na oviana no anao madagasikara ny mpamorona madagasikara inona fa afinahitra hatramin'ny farana fahitako azy mahery zalahy raha mbola mozika mahay izy fa ny tena mampiavaka azy kosa je parle en tant que musicien manana style hafa izy ka découverte kely ihany satria misy ligne zavatra hafa izy ka dia mahaliana misy lesona azotsoany hitarika krakato avy any indonezia izay niara-ny asa tamina tovovavy malagasy anisan'ny manana feo miavaka sy manga feo izay tsy nampoziny mijery ny fiakarany atsehatra nefa dia nambabo ny fon'izy ireo andray ny hetsika madagasikara hatrany ny zaridainana tanynarenina androany miaraka amin'ny anapolsberg ary itoy izany hetsika izany ahary aharitra 200 eo amin'ny pejy ny fanatanjahantena kosa indray mbola sarotra ho an'ireo mpifaninana avy any amin'ny faritra ny faninanana ny fiadiana ho tompon-dakan'ny madagasikara eo amin'ny handball izay tontosaina etsy amin'ny kianja mitafo ny kianja anexa mahamasina hita fa ambany ny teknikan'izy ireo ary amin'ity faninanana ity na izany aza dia mandalo avokoa ny lalao rehetra fanatetiana irahana amin'ny maritzaona niditra teo amin'ny andro fahatelo ny championnat national de jeune andehan'ny 4:30 izay natao etsy amin'ny kianja mitafo mahamasina sy eo amin'ny kianja ivelany na ilay kianja anexa no anatanterahana azy ity roa isaky ny faritra moa no mandray anjara ao anatin'izany ary dia hoezahana ho tanterahana ho vita any amin'ny 4 oktobra ity fananana ho an'ny championnat national de jeune 2013 ity raha ny vokatra tamin'nyity andro fahatelo amin'ny championnat national de jeune izay dia ny ASBCF niondrika teo anatrehan'ny asikafa tamin'ny 20:07 ny SSM kosa dia nandresy mazava ny sofia tamin'ny 20:40 ny jatovo dia nandresy mazava ny askufa tamin'ny 20:30 ny elita dia niondrika teo anatrehan'ny asikafa tamin'ny 20:40 ny ntilinty dia niondrika teo anatrehan'ny sanela tamin'ny 20:09 ny jatovo niondrika teo anatrehan'ny scba tamin'ny 15:07 ary mazava ho azy ny fandresen'ny astat ny fanatrika tamin'ny zsb ary ny voany ity voalohany hompandresy tamin'ny 20:03 tsara mampafantatra fa ho an'ny kadet dia 20 minitra indro miditra ny junior kosa 15 indro miditra nisehoana disadisa moa tamin'nyity fionana tamin'ny izao andro fahatelo izao
nefa na izany tsanera loha dia lama izay rehetra izay satria dia ny savorovoroko to akila tona ho ny fiteny malagasy izay roanay Ito io an'ny rapitso ity fananana ho an'ny championnat national de jeunes 2013 izay atao etsy amin'ny kianja Antafo Mahamasina sy ny kianja Anexa ity. Iakatra eo amin'ny andro fahefatra ity fananana ny championnat national de jeunes 2013 ity, iakatsehatreny ny cadet, ny junior lasivavy ary ny cadette ihany koa. Iady iady ny fifananana ao anatin'izany satria ny ASMM dia eona kosa amin'ny ASBSM. Ho an'ny cadet io, ny junior vehivavy kosa dia ny ACF ikatroka amin'ny zatovo ary ny cadet farany dia ny Sofia ifandonona amin'ny TAM. Ho an'ny lehilahy kosa indray dia ny ASBCA ifandonona amin'ny ASBCI. Ho an'ny junior vehivavy kosa indray dia ny ASBCA ikatroka amin'ny ASBCI. Ho an'ny junior lehilahy kosa dia ny ASTIKI ifandonona amin'ny JCB izay anisan'ny lalao andrasany rehetra ihany koa izay fananana ho amin'ny rapitso izay. Dia izay ihany koa no namarana ny fampalalam-baovao tamin'ity tolakandro ity. Mankasitraka anao tompoko lasy tompoko vavy niaraka taminay teto amin'ny Cool TV sy ny Cool FM hatramin'ny farany. Ny Andro Andrianarisoa no iaraka aminao eto Rahariva. Ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa aminao. Veloma tompoko.